Ny zavatra teneniko anareo dia izao, satria nisy hetsiketsika ny mpiasan'ny Jirama moa teo, milaza aminareo aho fa raha ny fotoana izay laniko sy Andriamatoa Praiminisitra betsaka indrindra amin'ny fitantanana ny firenena dia ny fidedavana vahaolana ho an'ny Jirama. Tiako lazaina aminareo izany. Ary raha misy ny fandaniam-bola betsaka indrindra na ny subvention atao amin'ny resaka carburant sy ny fanofana groupe dia ny Jirama ihany koa. Ny tiako lazaina aminareo izany dia izao, raha misy ny tena manam-piniavana, tena hoe afa hanavotra ny Jirama dia izao fitondram-panjakana izao no voalohany. Tiako atao anatin'ny fantatrareo izany. Ka eto manao antso izany ho an'ny mpiasan'ny Jirama, isika dia anarina, isika dia hi-redresser an'io orinasa io. Izay ny tanjontsika. Ho an'ireo rehetra izay vonona Hanavotra ny Jirama. Ho an'ireo rehetra mpiasan'ny Jirama ze vonona hiasa sy hilofo ary indrindra indrindra hanangana Jirama vanona sy maharitra miaraka amiko sy miaraka aminay. Mety misy ny manisy virus any anaty lohantsika any fa aoka tsika tsy ho tratran'ny virus. Raha misy ny ahiahy, raha misy tokoa ny teboka mety hoe hisian'ny fanahiana, vonona ny tenako hihaino anareo sy hanazava aminareo hoe izao ny lalan-kizorantsika fa aleo tsy hidiran'ny resaka hita ihany mantsy fa misy ihany ao amintsika ao izay voarebireby ary indrindra mitarika any amin'ny zavatra tsy tokony ho atao. Misy izany. Misy ny mpiasan'ny Jirama tena miasa. Misy ny mpiasan'ny Jirama tena manao ny ainy tsy ho zavatra. Fa misy kosa ao izay mirona any amin'ny hevitra hafa, any amin'ny resaka politika ka reny tsy namantsika. Izay vonona hanavotra namantsika, izay manisy resaka kosa ny hoe ao amin'izao ezaka efa ho ataontsika izao, tsy ekentsika kosa ny fanakorontanana sy indrindra indrindra ny fanakatsakanana ny asa rehetra izay ho ataontsika. Ka eto aho milaza fa handray an'ny mpiasan'ny Jirama, handray an'ireo sendika, handray an'ireo olona rehetra mba hitondra aminareo izay zavatra mampiahiahy anareo ary hihaino anareo koa hoe inona ny zavatra tena hisian'ny zavatra mety tsy fankazahoana ao anatin'izay fitantanana izay. Izay no teneniko anareo. Mila miray hina tsika. Mila miara-miroso tsika.